Rahaba ansika rehetra ary tonona amin'ny tsirairay avy isambatana ny fiadanan'i Jesosy Kristy. Amen. Tonga eto izahay ato anatin'ny mpikambana fiomanana ho any an-danitra, anao fifampizarana metraka fanontaniana dia ny rahavavy ato anatin'ny fikambanana mamaly ny valiny dia ho anao ihany koa izay afaka mamaly dia mamaly ito ambaniny ity video ity izany. Dia mialoha ny arahantsika dia raha sitraka ao dia andolontsika hivavaka ametraka ny fiarana ito anatrehan'ny Tompo. Halleluja. Ray masino misaotra anao zahay satria nomenao anay indray ty mifafana ahafahanay mifampizara eto ahafahanay mifantany ny tokony anontaniana ary ny valiny dia apetraka ao eny ambavany tsirairay avy. Tompo satrinay ny manao fifampizarana toy izao mba ho fifampitezana ho anay olombelona izay velonayna ny amin'ny tokony iainanay amin'izao fanompoananao izao. Ka atreo feno ny fotoananay Tompo ary miasa feno eto ianao fanahy masino, feno ianao ny fotoananay ary ny rahavavy rehetra sy ny anadazy mandray anay koa dia mba handray lesona ary ihany koa hampiatra izany amin'ny fotoana rehetra mba ho tanterahana sy akatoavina ny fifampizarana izany. Ka dia apetraka feno ampelantananao ara izao fotoana iarana eto izao. Misaotra Tompo. Halleluja. Amen. Amen. Ya ametraka fanontaniana aho hoe ametraka fanontaniana hoe satria masika miaina eto amin'ity tany ity dia nofosika sakafo ara-dalàna ho an'ny nofo dia misy ihany koa nefa ny sakafom-panahy. Mila haitsika nefa no manavaka ireo sakafo ireo fa tsy hoe rehefa sakafo rehetra dia azo hohanina na ny nofo na ny fanahy dia ohatrany mety daholo fa mila fantarina izany ka andao ny hantany andeto rahavavy maromaro izy reto ho anontaniana izay valiny avy any amin'izy ireo hoe ahoana tokoa moa no anavahana izany hoe sakafon'ny nofo sy ny sakafon'ny fanahy izany dia maromaro izy ato misy ny avy any Madagasikara, ny avy any Liban, ny any Dubai, ny any Koweït zay rehetra maleto izany dia raisina tanandroa izy reto ka raisitsika tsiraidray izay amaly izany dia mba saminy mandray an'izay tokony fantarina zany sika. Mety efa mahalala ianao fa mbola mahatsaratsara kokoa ny fahalalana misimisy ny amin'ny mahakasika an'izay hoe fiainana fisakafoanana na amin'ny ara-nofo na ny sakafon'ny fanahy izany. Ka horaintsika ampitiavana aza ny rahavavy any Liban ngamba no hanomboka azy. Rahay lele avy ety Liban amaly ny valipanontaniana ny amin'ny ina natao hoe sakafo ara-panahy dia ina natao hoe sakafo ara-nofo. Ny ara-nofo amin'izay mahasakafo ara-nofo azy izay dia mihevitra foana zany izay hoe ampiadana le ara-nofo. Izany hoe fafinaretana mitady fafinaretana ho an'ny nofo izay tena hoe mahafinaritra amin'ny nofo zany. Dia natao hoe sakafo ara-panahy indray dia rehefa mamafy tenin'Andriamanitra ny mpanompon'Andriamanitra dia mandray ianao dia mahazo panahy dia karazany hoe misakafo ianao mandray mihinana ianao dia vorainao. Ny tenin'Andriamanitra izay vakitsika ihany koa dia sakafo panahy satria rehefa mamaky tenin'Andriamanitra tsika dia mandinika an'ilay tenin'Andriamanitra dia ampiarina ny fiainantsika dia mamakasaka an'ilay tenin'Andriamanitra zany tsika dia hitantsika vokatra izay tenin'Andriamanitra izay vakitsika izay izay sakafakaitsika izay dinirintsika izay dia mamelombelona amin'ilay ara-panahy satria ny sakafo dia natao hahavelona. Dia tahaka izay zany ny sakafo ara-panahy dia makasitaka antsika rehetra ny aina amin'ny Jesosy irery ary ny voninahitra. Ya makasitraka ny rahavavitsika namaly an'izay valiny fanontaniana teo izay. Andao ny mbola horaintsika koa izy zareo avy any Madagasikara dia atolotra antsika azy indray ary ny valiny fanontaniana manaraka.
Keritreritranday sandrava tia Madagasikara amaly fanontaniana hoe inona ny atao hoe sakafo ara-panahy sy ny sakafo ara-nofo. Dia variako voaloha hoe ny atao hoe sakafo sakafo panahy dia tenin'Andriamanitra tenin'Andriamanitra dia fiainam-bavaka. Dia sakafo ny ara-nofo indray dia vary sy laoka ohatry ny hoanina andavanandro eny ihany. Amen. Alleluia. Ia, vahany tsara moa izy teo misaotra ny Ravavy Sandra ny Madagasikara namaly an'izay valiny izay. Ny atao hoe sakafon'ny nofo izy dia vary sy laoka, ny atao hoe sakafon'ny fanahy dia tenin'Andriamanitra. Ia, mazava loatra ilay izy ny zavatra rehetra dia miaina amin'ny fisakafoanana ihany koa satria ilaina amin'ny sakafo ny vatana ny fanahy. Isika ato amin'Andriamanitra dia mila miaina tanteraka milomano ao anatin'ny zava-panahy, miheno fiderana, mamaky baiboly miheno toriteny miaina fiainam-bavaka. Reo rehetra ireo sakafon'ny fananao avokoa ireo. Rehefa ireo ny ainanao ao anatin'izany koa ny hoe fifadikanana, reo rehetra ireo rehefa ireo ny tena iainanao anatin'ny isanandro anatin'ny ray andro zany dia tena hita fa mahazo aina ny fananao. Misy moa ny mety hoe tsy fampian'izay dia tsy hoe kory ny abanga zay, fa raha tsisy iainanao misy ireo anankiefatra ireo dia hita fa misy faharirana ihany eo aminao izany. Ndrony mbola andray ny Ravavy any Madagasikara ihany tsika amaly ny valindray izy zay mba ny ampondray no avoakany amaliny eto indray dia raisitsika mpitiavana indray ary izy ireo. Dia amaly fanontaniana zany hoe dikany sakafo ara-panahy ny tenin'Andriamanitra dia manana fiainam-bavaka. Dia ny sakafo nofo ohatrany hoe amin'izao tontolo izao eny ohatrany hoe manao zavatra fanao etiana, ohatrany hoe manao zavatra fanao rehetrarehetra eto amin'izao tontolo izao eto zany. Izay ny sakafo nofo. Dia amen. Ia, alleluia. Ia, izy moa dia arary avahan'ny olona mihitsy ilay hoe sakafon'ny nofo sy ny sakafon'ny fanahy. Eto moa dia miresaka sakafo fa tsy hoe fiampiainana hoe fitafiana amin'izao tontolo izao. Le samy hafa ilay izy hoe hiaina an'ilay nofo sy ilay hoe sakafon'ny nofo. Mila tsara miavaka zany ireo sy ny hoe miaina an'ilay fanahy sy ny hoe sakafon'ny fanahy dia mila miavaka foandroandrony. Mbola handray ireto ravavy any Adopa indray tsika amaly ny valiny avy any aminy izy dia ianao-tsika finaritra indray. Amaly valim-panotaniana teo le hoe inona ny atao hoe sakafon'ny nofo dia inona ny atao hoe sakafo ara-panahy. Ny atao hoe ny sakafon'ny nofo dia vary, laoka, rano, voankazo, jus. Reny zany atao hoe sakafon'ny nofo anome tanjaka an'ilay nofo, ampitombo'ny nofo sy ny taolana zany, ahafahana miasa, ahafahana manao zavatra. Satria raha ohatra hoe tsy mihinana an'izay sakafo izay ny olona dia possible hoe maty raha tsy mihinan-kanina amin'ny nofo zany. Ny atao hoe sakafo panahy dia ny tenin'Andriamanitra, dia ny tenin'Andriamanitra izay ianona dia manome aina ny fanahy zany hoe any fanahy zany ilay tenin'Andriamanitra fa tsy amin'ny nofo. Dia fianona toriteny ohatra zao dia rehefa mihaino toriteny ny olona dia mihinan-kanina zany ny fanahiny dia lasa mahazo aina ny saim-panahy be ao anatiny rehefa mihaino tenin'Andriamanitra zany na mamaky baiboly koa azy dia manana hery zany ny fanahin'ilay olona zany rehefa mamaky ny tenin'Andriamanitra. Satria araka ny tenin'Andriamanitra hoe aina ho an'ny mahazo azy ny tenin'Andriamanitra ary fahasalamana ihany koa amin'ny nofony rehetra zany. Rehefa misakafo ny tenin'Andriamanitra dia na ny nofo azy dia mahazo aina araka izany teny zany. Dia zay zany hoe ny sakafo ara-nofo dia ny sakafo izay fantatsika
sakafo andrahoana vary sy laoka fa ny sakafo ara-panahy dia ny tenin'Andriamanitra zany no sakafo ny ara-panahy zany hoe le fanahy ao anaty zany no mihinana ilay sakafo panahy zany hoe le tenin'Andriamanitra fa ny sakafo nofo dia nofotsika ny nofo aman-draha zany no mihinana an'izay dia izay no fandraisana anjara kely hoentiko amin'izay valim-panontaniana izay mankasitraka indrindra ho antsika izay rehetra miaina. Koa ny anaty eo le fanontaniana ihany hoe inona no atao hoe sakafo panahy sy ny sakafo mifanahy. Ny sakafo nofo sy ny sakafo mifanahy azafady indrindra maty tenin'Andriamanitra tsika ato amin'ny Jakoba ny toko faefatra andiny faefatra mivaroteo izao ny tena amin'ala Jesosy hoe tsy fantatrareo fa ny fandrafiana an'Andriamanitra ny fisakazaina amin'izao tontolo izao ka na iza te ho sakaiza amin'izao tontolo izao dia fahavalon'Andriamanitra izy. Ny fisakazaina amin'izao tontolo izao zany dia sakafo nofo ihany koa izay ohatra hoe mijery fijerevana reny film ratsy reny zany zao dia efa sakafo nofo ihany koa reny. Ny hiran'izao tontolo izao dia sakafo nofo ihany koa reny. Ny sakafo ny fanandray ny firaisana zany hoe fisakazaina amin'Andriamanitra. Ny sakafo ny fanahy dia misakaiza amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny hira fiderana amin'ny alalan'ny vavaka dia ny sakafo ny fanahy zany satria rehefa menira fiderana koa tsika dia feno hery ao anaty ary tena hoe tsapa hoe maivana ny tena rehefa menira fiderana dia sakafo ny fanahy ihany koa zany. Izay no valim-panontaniana kely manampy an'izay fanolazaiko teo aloha dia mankasitraka indrindra mihaino izay rehetra na haino an'izao fandaran'izao mankasitraka indrindra. Halleluja. Ja, mankasitraka ny rahavavitsika izay nitondra izay valiny fanontaniana teo izay mazava loatra ny valiny ilaina fantatratsika ny manavaka ny sakafo hohanitsika sy ny ho raisitsika. Eo masy mila jerena tsara ihany koa hoe misy ny sakafo jerenao fotsiny dia tsy miditra any anatinao le izy dia tsy miatra amin'ny tenanao zany tsy fantatrao ny goany tsy fantatrao ny tsirony fa jerenao fotsiny. Fa misy ny sakafo tena raisina hoanina bodirina any anaty dia miaina sy mikoriana any anaty ny sakafo iny avy eo. Nofo eto ndraisana le sakafo nofo dia miaina dia azonao ny vitamina sy ny calcium sy ny sisa izay ao anatin'ilay sakafo hohaninao. Fa rehefa tsy hohaninao iny dia jerenao fotsiny dia ina moa zany fa tsisy fiasany eo amin'ny tenanao zany. Dia ny amin'ny ara-panahy koa dia ohatran'izay ihany hoe raha misy izao ataontsika hoe mihaino tenin'Andriamanitra ianao dia mihaino fotsiny ianao fa tsy zatra ny raisinao ao anatinao tsy nakatoavinao ilay teny fa ny henonao fotsiny ohatran'izay fotsiny izy dia tsy miatra amin'ny tenanao ilay izy tsisy efikasiny mihitsy ny amin'ny fiainanao fa dia ohatra ny mpihaino fotsiny ireny. Zany hoe mila katoavina zany zavatra raisina sy henona sy vakiana. Mamaky baiboly ianao dia tena hoe dinihana dia raisina dia katoavina ilay izy. Miheno toriteny ianao dia raisina amin'ny fo rehetra ilay izy dia tena katoavina ilay teny dia miatra tena hoe misy vokatra mivoaka eny amin'ny fiainanao. Fahasalamana ny nofon-drehetra ozy ny tenin-davavy teo ny tenin'Andriamanitra moa zany milaza an'izay. Tsy afaka mahasalamanao ny sakafo rehefa tsy nihiditra tany anatinao fa mety hamparary satria mijerenao fotsiny ka tiana ambara ao anatin'izay zany dia zao mila raisina sy katoavina ny teny. Mila hohaninao io sakafo na io vary na io laoka na io jus na io ina izay voalaza voatanisa teo ireny tafiditra ao anatin'ny kibonao vao fantatrao ny fiasany. Izay vao hitanao mampahazo ainanao, izay vao hitanao fahasalamanao. Noho izany mitady olona makatoa reny sakafo izay alefan'ny tompo eny amin'ireny na amiko na aminao Andriamanitra hoe raha maniraka mpanompo izy hitondra tenin'Andriamanitra dia tsy henonao fotsiny fa raisinao. Raha ohatra ihany koa nefa fa iny olona nitondra ny teny iny dia
ny fanamasina naniraka azy dia voarain'le olona ho aziny koa le izy fa raha tsisy zava-panahy koa ny sakafo hohanina na hoe ny toriteny ianona dia tsy hitanao koa ny fiovana eo amin'ny fiainanao zany, tsy zavatra tsampanao koa zany eo anatin'le izy. Zay zany na mila jerevantsika tsara ihany koa ny zavatra rehetra fa indrindra ny hoe le sakafom-panahy, tsy kila olona mitoriteny, tsy kila olona mizara dia hoe ty sakafom-panahy daholo dia hohanina fa zareo fa mety hamparary ianao indray le izy. Andao ny mbola andray ny rahavavintsika any Liban indray amaliny valiny avy any amindray izy ka dia oraisitsika ampitiavana ry zareo any Liban fa tsara kokoa ngamany raisitsika amin'ny tapany faharoa izy ireo fa isento kely na hoe iaina kely atao anatin'ny hira itsika rehetra iarahino hira dia tapany faharoa indray no andraisantsika ny rahavavy izay mbola hitondra ny valiny manaraka izany dia mihaino finaritra ry tompoko. Sotumpunai maeri izi amela na ireri ra mitadiani manai warfa valwarapanai ni funai de matukana usia tautra sananai ayete sotumpunai maeri izi amela na ireri Simbulana larana izanwa sotumbu befitia izire fatigue denatia si ukivia sachize somitanta nalidie ni emchade atane fati sana chizere sianati simbu